Ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Zao aho miteny aminao a, tsy mila an'izany mandany vola manasa olona izany amin'ny resaka hoe batisa sy confirmation fandraisana. Tsy mila an'izany aho fa maninona raha atao tsotsotra any fotsiny le izy de raha mba raha raha te hanao ianao zany de mba mizarà bonbon na gateau eo an-tokotanim-piangonana ao an'izay nanatrika de tapitra e! Handany vola ianao de ahoana rehefa avy eo? Zay rehefa avy eo any rehefa avy eo ko. Zay le tsy Rehefa avy eo de rehefa avy eo aloha le zavatra hitanao le batemy teo akaikinay? Tsy latsaky ny tomobile eo amin'ny 60 eo angamba. Izy ange resaka voninahitra e. Azonao? Ho inona ho inona izay nataon'olona e. Zao no teneniko anao, ny olona rehefa asainao a, dia faly ery le olona ho asaina, dia mihinana sy milanonana sy etsetra etsetra, fa le vola niasa taminao rehefa avy eo ahoana? Allô? Hein? Ety Ivato. Salut chérie. Eto amin'ny gastro e. Eto Ankady- Ankadimbahoaka. Ankadimbahoaka. Lasa aloha tapahako kely ianao a. Lasa aloha tapahako kely ianao aloha. Iza indray moa fa jery lahy iny miaraka aty e. Andraso aloha. Tsy azoko mihitsy. Fa ahoana lahy mamely e? Ianao miteny hoe Ankadimbahoaka. Fa ma- fa maninona ny asila vadiko anie antsoiko io e? Za miteny amin'ny vadiko niantso anah teo hoe any Ivato. Ty. Ialahy angaha niteny hoe aiza tsika? Eh, enao raha eny le izy teo hoe Ankadimbahoaka, Ankadimbahoaka. Tsy hain'ny nga za miteny ery hoe aty Ivato. Ko maninona lahy raha miteny amiko hoe aty Ivato tsika tonga de asian'lah fotsiny. Tsy mahay tsy mba inoan'lah izy. Vadiko ange antsoiko io e. Ka ny ahy koa ne vadiko e. Ny le niantso anah teo, le niantso anah teo. Ka maninona moa lahy raha miteny amiko aloha hoe mba ali a. Ka aiza ny ahafantarako hoe hiantso anay izy? Ka aiza koa moa ny ahafantarako hoe hiantso anay izy? Dia zao izy io izy io miantso io zao dia ataoko hoe aiza tsika? Teneno hoe Ivato. Ivato. Ahoana chérie a? Diso kely aho teo ka. Aty Ivato zay. Ah, eto Ivato eto amin'ny ah, tsy. Ka ingahy tsy henonao izy manao azafady zany le eh, eto Ivato ato amin'ny gastro e. Ah? Ianao koa? Eh, aiza ianao? Eo ampita? Eh, ah, ah, ay, ay, tsy, tsy ety Ivato zay ka. Eh, tsy, tsy ety Ivato ka. Ay, ty, i, i. Vato ka. Ah? Alohan'ny vato? Talata maty. Teny foana ity ity. Teny. Azafady. Le tanàna teneniny lahy. Ay! Ay eto a a Soanierana. Zay, eto Soanierana zay ka. Ankadimbahoaka. Ankadimbahoaka, hein, le gastro le Ankadimbahoaka, za koa efa varimbariana aho. Hein. Hein, ok ary e, ok. Hein. Ianao rangaha ohatran'ny manala baraka. Ka ianao miteny hoe ka inona moa ny Iny le alohan'ny tanàna, vato? za le tanàna alohan'ny Ivato dia talata maty indray aho. Tsy izany no tiako tenenina fa le hoe inona le tanàna noteneninao teo aloha. Haiko raha teneniko izy teo ko. Miantso indray zao ty vadiko ty a. Inona no teneniko eo? Te- Teneno izay tenenin'lah hoe n'aiza n'aiza misy an'lah mety be. Oui chérie. Inona inona raha mampikanikany anao ma- inona mampime tsy manjary zany hoe me. Inona mampime an-dry? Eny e, eny e, aza ame aloha fa teneno inona mampime. Izay, izay, mandainga? Hum. Ok, ok. Kajy. Mandainga hono tsika. Mandainga tsika ahoana? Zay mba mampime anazy io. Mandainga Inona ny hono lahy. ahafantarany hoe mandainga lahy ahoana? Izy roa nge miaraka any e. Aiza? Hafa bana. Eny e, ka izy ange zay zany mahatonga azy manontany satria dokotera efa nanafatra hoe tsy mahazo misotrosotro toaka any ambadimbadika any fa tsy hoe tsy maintsy eo imasony. Finday cadeau! Finday cadeau ho anao! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max 4G sy Wikif Prime 3G Plus dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Mirimage.